Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, dia mbola ankafaliana hatrany indray ny tsy dia nanao anolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka indray. Ao anatin'izay 3 andro manaraka izay dia tsara manamarika fa mijanona ao anatin'izay atao hoe toetr'andro somary mafampana izay isika ny tolakandro manerana ny nosy aty amin'iny manodidina ny ohatran'ny hitantsika amin'ny sary aty amin'ny manodididina ny Ambatosoa sy Analanjirofo sy aty amin'ny Sava aty amin'ny ankapobeny no mety andrahondrahona ary any am-paramparan'ny herinandro any misy tandrifidrifin-drahona aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy. Jerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika izay toetry ny andro any 3 andro manaraka izay. Mandra-pitsy maraina aloha dia tsara manamarika fa mbola misy hatrany ny andian-javona ny vao maraina ho amin'ny faritra sasantsasany aty amin'ny afovoan-tany manontolo. Fandimby ny rahona sy masoandro any ilany asahan'ny afovoan-tany ary aty amin'ny manodidina ny Ambatosoa aty kosa sy Antalaha aty dia misy orana tandrifin-drahona kely miserana. Ny ankoatra izay kosa dia baliaka ny masoandro. Ho an'ny tolakandro kosa indray dia mbola mitohy ny tandrifin-drahona kely ato amin'ny morontsiraky ny Atsimo Atsinanana mahazo ny Taolagnaro iny, torak'izany ihany koa aty amin'ny manodidina ny Toamasina, avaratr'i Toamasina aty sy aty amin'ny manodidina ny morontsiraky ny Analanjirofo aty dia misy tandrifin-drahona kely. Ny ankoatra izay kosa dia ny masoandro mibaliaka hatrany aloha no tena ibahan-toerana. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray dia 21 ka hatramin'ny 26 degré celsius no mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana kosa dia manodidina ny 24 ka hatramin'ny 27 degré celsius, morontsiraka andrefana 27 ka hatramin'ny 35 degré celsius. Manerana ny nosy kosa dia aty amin'ny faritra Melaky sy Sofiane misy ny mafana indrindra 35 degré celsius. Toy antsika ho any amin'ny alarobia izay toetry ny andro izay. Amin'ny ankapobeny dia misy tandrifin-drahona miserana hatrany aloha aty amin'ny morontsiraky ny Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro, torak'izany ihany koa ny morontsiraky ny Analanjirofo sy Ambatosoa, fa ny ankoatr'izay dia mbola mibahan-toerana ny masoandro mibaliaka. Araka izany ary dia ny maripana manodidididina ny 22 ka hatramin'ny 26 aty amin'ny afovoan-tany mafana indrindra, 24 ka hatramin'ny 27 ny morontsiraka atsinanana, 27 ka hatramin'ny 34 kosa morontsiraka andrefana, any Antsohihy mafana indrindra 35 degré celsius. Amaranantsika ny toetry ny andro ho an'ny alakamisy kosa indray dia ho an'ny faritra maro manerana ny nosy dia saika hibahan-toerana hatrany ny masoandro, somary mandrahondrahona kely fotsiny aty amin'ny faritra Sava sy morontsiraky ny Atsimo Andrefana aty. Mahakasika ny maripana raha ho an'ny alakamisy dia manodidina ny 22 ka hatramin'ny 27 degré celsius mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, somary asongadina izay taty amin'ny Analamanga, morontsiraka atsinanana manodidina ny 28 degré celsius, morontsiraka andrefana kosa 24 ka hatramin'ny 33 degré celsius, any Maevatanàna no mafana indrindra sy Antsohihy 34 degré celsius. Mankasitraka anao indray ary nanaraka izay hatramin'ny farany any dia manasa anao manaraka indray. Veloma tompoko.